Ni marina. Fandarany sampana fampalalam-baovao ny radio antsika. Zero las atrona ny artarafinao avy. Ni marina. Ndraikitra sy mpanatontosa Ismaël Razafinarivo sy Anick Rairmanana. Mankasitraka mankatelona tomboky lasy tomboky vavy mampiantrano an'izao fandarantsika izao ny namana Noël randrena antenaina no eo amin'ny fampitampeo ara teknika ny avanareo Ismaël Razafinarivo no eto amin'ny trano fitenenana. Finaritra tafahoana amintsika rehetra ato anatin'ny volana aogositra indray izany sika izao a, dia manasa hanjoy hatramin'ny farany an'izao dinidinika ifanaovana izao. Salanitra tompoko lahy, mbola tsara tompoko vavy. Fa dimy amby roapolo an taoriana ny nandaniny ny teny amin'ny antenimiera ilay lalàna amoretana antsika mianakavy a izao andro hitsahantsika izao. Raha ny fantatra de efa eny amin'ny fitsarana avo momba ny lalàm-panorenana eny amin'ny HCC Ambohidà ity lalàna ity. Ny fahatongavany lalàna eny amin'ny HCC moa de anaovana ny fanaraha-masony amin'ny hoe mifanaraka sa tsia amin'ny voalaza ao amin'ny lalàm-panorenana ny andiny ny isanisany, ao amin'izany lalàna makasika ny fifandraisana izany. Nisy fotoana izy io a tsy hitany nalehany satria namoaka lisitra na lalàna dinihana ny HCC de tsy tao izy io. Mieritreritra zany ny mpanao gazety hoe mety hiditra ihany amin'n'ilay dinidinika fanakalozana ny filoham-pirenena na ampiasa an'ilay voalaza ao amin'ny andininy fahasivy amby dimampolo. Kinanjo tampotampoka teo tamin'ny zoma de efa eny amin'ny HCC izay code de la répression izay. Ny dikan'izany a dia nidinganiny ny filoham-pirenena tsotra izao ilay eritreritra hoe afaka miady hevitra, afaka mifanakalo hevitra, afaka iverenana izay zavatra manahirana ao amin'izany kôde izany. Ny antony mantsy a raha vao mitsorika avy eny amin'ny HCC zany izy ity ka ankatoaviny eny a dia manao ny isony fankatoavana andrany lalàna izany ny filoham-pirenena de miatra eto amin'ny tanin'ny repoblika. Tsy miatra ho an'ny mpanao gazety rery fa makasika antsika mianakavy. Natsapandrany a ny kirakira vaovao dia nanatanteraka fivoriana eo amin'ny hoe efa karazany nino lavo ny filoham-pirenena zany ilay fanakalohevitra amin'ny mpanao gazety a efa eny amin'ny HCC indray zany a ny mitodika ny maso ho an'ireo mpanara-baovao
de izay no tapaky ny fivoriana eo amin'ny hoe andeha hoe ny amboida anao sitinina sitinina zany a dia mipetraka manao karazana moyen de pression zany zany anehoana hoe aty aminareo zany zao ny baolina efa nisy ady hevitra be dehibe ny fanaovana efa ikirakiraina ny toko sy andininy makasika an'izy io dia reto ny mpanao gazety a de anjaran'ny HEC ano mandinika andre hoe inona daholo ny tsikera efa nandeha makasika an'izao lalàna izao sy mandray ny fanapahan-kevitra mifanandrify amin'izay ka rampitso eo anelanelany amin'ny 24 ora ka hatramin'ny 1 ora antoandro no anatanterahan'ny mpanao gazety a an'izany sitinina izany. De hoy teo moa hoe ahoana no mety ho fihetsiky ny HEC tsy misy filarany io loha raha ny fandaminana fa de hoe avetrany a dia eny ambodany fotoana de eny a no manao ny sitinina dia hoy teo a ny ho toy an'izany komba ataon'ny mpisehatra eo anivon'ny serasera izany. Anatin'ny fanatanterana ny fanadinana baka lorea fiatrehana an'izany fanadinana izany ny mpianatra klasy famarana azafady klasy famaranana makahery any ireo tanora miatrika an'izany fanadinana izany efa nanomboka omaly moa izy ity omaly nisokatra tamin'ny taranja filozofia ny fanadinana anisan'ny nisongadina tamin'izany no hoe ny kirakira momba ny fahafahana liberté a no iray amin'ireo lazahadina napetraka indrindra tany amin'ny sokajy siantifika tany fa ny omaly ariva zany a no nitrangana olana satria tany amin'ny taranja makasika ny teny pirenena ny teny pirenena alemana saika nanerana ny nosy a dia tsy tonga teo ampelatana ny mpiadina tsirairay ny lahatsoratra anefa ny lazadina dia misy fanontaniana momba ny fahazoana lahatsoratra zany hoe tsy nisy texte fa avy hatrany a dia question de compréhension de texte zany a de ny anahana ny mpiadina hoe valiana miainga avy amin'inona ireto fanontaniana ireto. Nisy zany a ireo nanontany ny mpiambina de hoe mbola ho avy eo ny lahatsoratra de ny andry efa minitra maromaro kinanjo tsy tonga zay lahatsoratra izay. Nisy indray a ireo zay nampanantena fa ho adika eny amin'ny solaitra be ilay lahatsoratra fa tsy mitranga koa izay zavatra zay
de nefaran mutia, falu futinansi, fantanina, sonario falina, fats maninu. De wototanzaini, fandiania, tauni, krutana, ni sain. Amanir tetas ati, fanatina, na ifir, na fa, manukata, varavarana, wanimni, universitea. Si tu connais Tanganzavata, ta canzaniari, mbula azu, andre fesa natrania, anilai amateurisme, mbula azu, andre fesa natrania, anilai médiocrité, incompétence, janui si faisa mano, na tandrevaka. Izany tanga nisio umali izany ni mavarina za moa de mbola mahasam tsuru ni tompona ndraikitra miteny fa tsy misy akony any amin'ny piadana kory ireny zavatra ireny fa dia misotra tsara ny fanadinana dia c'est mon matunga tikewe na sana tsane lude makahir ni piadna a tudi atam ni farania aniti fanatinana iti na itana wula na fitfitiku ni omdwe marmarwa ni piambna na ni shuriza ni surveillant tsinamal ni ants tam ni wura farania kati avoteri nanovana sambutukta ni nanulu andireni ulaireni fuipe panatina na marmaru no ni tanganzabata otanzani ni fanatina na karakarai nifanza kana takantunia tuki ni afana mtarat ni famaturana eo amin'ny fanovanjavatra eto amin'ny firenena indrindra indrindra dia makasika an'izany hoe fanabeazana makasika ny hoe ny fanadinana takirena izany no fomba nankiray andrefesana ny fatra-pahalalany ny mpiadana ka ahafahana manasokajy ny hoe iza no mahomby iza no tsy mahomby zava-dehibe zany a mba tena andeha ampahamarinana tokoa zany ny fafahany ny mpiadina mahazo ny maripahaizana ka raha zavatra hoe nohony ny fikarakarana na noho ny fandaminana de lasa tsy mahay sy mahay na lasa mahay tampoka ny tsy mahay dia izany no mahatonga ny hoe mikatso rehefa eny ankatso ny mpianatra ka ilay ho avy ny tanora mihitsy a no karazany lalovina ao anatin'izany iverina moa fa tokony misy hatrany ny fepetra raisina eo anoloany ny antandrevaka tahaka an'ireny kaikaika ny olona eo amin'ny hoe miverina indray a ny fahamaizinana de moa zany de nano miteny n'ilay voambolana aza manahirana satria de zao fitondrana zao efa tsy manaiky tsony hoe tsy delestage zany a io zavatra io fa olana tekniky fahatapahana tekniky
tsy fampiny solike misy tsy mety lay groupy e ohatra zany fa tsy delestage zany io fa efa mitady ho fihinana isan'andro indray le fa maizinana tsinona zany hoe coupure régulière ary le izy any amin'ny faritany a lavabe de lavabe eto Antananarivo sy manodidina dia efa misy mihinana any amin'ny adiny ray adiny roa vo mitehaka ny any ambadiky ny amin'ny enina any any dia misy faritra de tsy maintsy hiarany fahatapahany zay a herinaratr'zay. Ny manahirana moa le izy tsy arakaraky ny zazamaty ny lambamena fa ny jiro tapaka lava nefa de ampanenina enona tsy akijanona any misofon'ny olona ny hoe mbola isa fisondrotana ny fisondrotana de hitranga arakaraky ny sokajy mpiarahamonina arakaraky ny klasy sosial zany hoe enao zany a sady miantoka soavaly no miantoka ville ao anatiny tiraraha ty fahamaizina na hohaninao isan'andro fa ny vola mivoaka koa mitombo eo amin'izay aloha sasany aza moa dia sady tapaka ny jiro no tapaka ny rano mampietretra daholo zany eo amin'ny hoe fiahina ny fiarahamonina ny fiahina ny fiainana isan'ny tokantrano ary ny mampalahelo ao anatin'le izy a dia mifanindran-dalana amin'izao hoe manao fanadinana bakalorea ny ankizy mba azo tsika an-tsaina moa no hoe tonga amin'ny enina na amin'ny enina sasany ao an-trano ny mpanala fanadinana de miaina ao anaty aiziny izy mandritra ny adiny roa. Ny sakafo amin'izany zany mety labozia no hihinana anazy a ndraindray koa misy mpianatra samy manana ny metodiny amin'le ariva kely iny a no mba mametrapetraka faraparany a an'izay atao ny ampitso dia hitantsika amin'izany fa betsaka ny fahaseranana hoentin'ny isan-tokantrano amin'ny lafin-javatra tahaka an'izany fa tsy sain'ny tompony andraikitra zany tsy sain'ny mpitondra firenena zany satria nenireny manam-pahefana ireny dia mirehitra lalandavany azy ny jirony ary tarafiny amin'ny fihazakazaky ny fisondritry ny fiainany manokana ny fisondritry ny fiainany malagasy ary zany anisan'ny manahirana satria samy manana n'ilay tontolo iainany ny mpitondra sy ny entina izay tontolo mifanipaka toy ny dakambriky. Mbola mahazo SMS sika zay milaza fa any meritsetosika any dia adiny efatra isan'andro ny fahatapahany herinaratra eto amin'ity fiarahamonina malagasy tiko moa de misy karazana alatra amin'ny fomba hafa vola digize mba firy amin'ny tokantrano malagasy moa no mba afaka manao kajy hoe raha adiny efatra isan'andro ny fahatapahany herinaratra de ohatrinona ny vidin'izay de raha tonga ny faktura ve hita mazava tsara any amin'ny faktura zay zavatra izay na ny mijery ny taremarika amin'ny compteur sy ny manao ny kajikajy amin'ny hoe ohatrinona ny kilowaty anankiray tsy tratra ny fisainany maro zany e fa ny manahirana azy indraindray mbola mitombo ny vola aloha d
de izay le atoko hoe volona déguisé satria raha fahatapahana di nefatra zany makasika olona firy alina na firy etsy na firy tapitrisa dia mitondra vidy otriny zany. De izay le resantsika hoe misahatra manahirana eo amin'izany lafiny izany. Fa anisan'ny vaovao anankiray izay tokony ifantohan'ny fijerika io a ity rarahany kianjany valipolla etsy Ambatobe ity. Atreto aloha zany a dia tsy hita hoe inona ny reaction na ho an'ny fitondrana na ho antsika olom-pirenena rehetra manoloana ny hoe nisy tanora ntsangana miady miaraka amin'ny tanora namany a ny tsy hanomezana ny karana an'ilay kianjany valipolla. De ateorina dia izany olona zany mihitsy no torina tsy andrariny samborina tsy andrariny dia ampidirina amponja miaraka amin'ny fianakaviany antitra ray aman-drenin'olona vehivavy bevoka miditra amponja nohona tondrotondromolotra na mpitsara zay milaza fa hoe very ny motoany tsisy mireagira fa de any amponja any le tanora. Ny lesona lefa amin'izany de hoe misy ihany mitaritarika fihetsehana miaroaro ny tany sy ny kianjany sy ny tambary raha te ohatra ny njaka ary tsy vitan'izany fa le filopoko tany ko a zay manohana ny etsy bahoaka miaro n'ilay kianjany valipolla dia namoahana didy fampitona azy amin'ny asany. De ny soloana ny olona nasolo azy a dia olona nampitantanana vola anao kolikoly an'izay olona hoe miady an'le tany a de hoe aa omeno otrino nareo de mangina de zany no nitendrena ho filopoko tany vaovao. Tena grave zany a hoe aiza ary zany firenena misy antsika zany zany le tontolo mpiaramonina mbola pira lavitra mihoatra amin'izay zava-misy any a somamanina koa ty etsy a Ambatobe akaikitsika Menakavy ity. De ny vaovao farany moa de hoe tsy tanteraka aloha ny fikasana anala n'ilay filohan'ny fokontany etsy a Ambatobe satria raha tokony io zany de tokony hoe natao androany ny famindra-pahefana reo mponina raha teo moa dia mitsangana tsy manaiky hatramin'ny farany an'izany mikimaky atao zany a ary mbola mijoro ny aminy hoe mitaky hatramin'ny farany a ny tazonana an'izany kianjany valipolla zay sady iverina fa mirakitra tantara ary efa antaonany maro no niriariany ny tanora sy ny ohatran'izany eo amin'io fokontanina Ambatobe io. De trangana kiray zany eo anatrehany hoe malemy ny olom-pirenena de manjakazaka ny mpampiatra ny lalàna no manam-pahefana dia de manana ny fahefana tsy maintsy tompony teny farany
eto amin'ity Madagasikara ity. Izany koa ny makasika anireto vaovao anakiroa ireto. Tony moa zany tony dossier a scandale itony a dia tsy hitanao ny farany. Mety hoe vizana fotsiny ianao miantsoantso ohatrany hoe ndraindray raisina ohatrany hoe tsatra tsisy dika na raisina ohatrany hoe fankalana olona na ohatrany zany, fa tena mampietretra hoe nisy fiara sarona tondra zanatsokatra tao amin'ny faritra ny roa taona nisehoany zany. De rehefa nijerena zany a de hoe assistant parlementaire ny anankiray amireo nanao trafika ireo mandrakitsika amin'tiny de misitrika daholo. Assistant parlementaire zany zany de hoe miara-miasa amina parlementaire, miara-miasa amina député fanilinilika hoe anizy io anizy io anizy io hatramin'izao tsy fantatra. De impiry misy zavatra ohatran'izany eto amin'ny firenena, manao trafika ihany manampahefana na ny mpiara-miasa amin'ny akaiky de arovana le olona na na fantatra zao ary le olona de tsisy na inona na inona azo atao aminy. De lasa ihany saina maneritreritra ny oela sokajin'olo loatra ny ahoana no fampiditra mponja, sokajin'olo loatra ny ahoana ny fanenjika rehefa mandika lalàna eto amin'ity Madagasikara ity. Tsisy valaka amin'izany no hoe verina ny asan-dahalo a de mamono olona mihitsy ny dahalo amin'ny fomba feno abobina. Raha ny fantatra zao de nisy an'izany tao Ambosary Atsimo tao, tovolahy anankiray andeha hivety omby a de nivonona tamin'ny fomba matsiravina de avy eo nefa misamborina le rolahy nanatanteraka le famonona. De nylaza reto rolahy reto hoe nisy naniraka. De avy eo moa zany a natsony ny zandary reto rolahy voatonony reto de voalaza fa olom-bofidy no manafina azy. Grave koa zany a namono olona de hoe nisy nanirako zay namono an'le olona, atsony zandary le olona de afeno le olom-bofidy. Ary zany ndraindray anisan'ny manahirana amin'ity regime ty satria raha ohatra zany zao fantatra zany olona zany hoe nanafina an'le olona anankiroa le olom-bofidy a de ny zavatra ataony voalohany a de ny miaro farak'izay zokiny an'ity fitondrany ity de manao kravaty manga de tsy maninona ka
enjana ihany le izy satria ny kamaron le olona miaro farak'izay zokiny ity fitondrany ity dia na manana dosie maloto na manana dosie hafahafa fa mampiasa ny fahaizany miteny na fahaizany miresaka miaro ny fitondrana dia tsy maninina, tsy atsono zandary tsony, tsy mandalo fitsarana ary tsy miditra amponjaka fiarahamonina inona zany ajorontsika eto Madagasikara zany a, tena mampieritreritra lalina le izy. Ireo no notsingaisika tao amin'ny vovao a, dia hiditra amin'ny dinidinika isika avy eo fa andefa hira anankiray aloha isy nitondrana kely dia miverina eto ihany isika. Tino alefa tsika elohan'ny dirana onatin'ny dindinika satria ranjava misy a safitry ny karazanjavatra samy hafa, ny kolotsaina samy hafa, ny soatoavina, ny kolotsaina, ny fomba fisainana eto Madagasikara. Anisan'ny ilana fiheverana no mahakasika an'izany. Ny raha lefantsika ohatra antony moa dia fisaintsaina foana rehefa mandeha dia alahoery tomboko lasy tomboko vavy. Findao neti tsara ny tamaroge tsambany zegny ny saleke
oh oh oh, un jour de ton disco, ne t'inquiète qu'à fin finaux, y a ti, ça rend vite malgré, faut s'emballer une zingue une salégue, y a ti, zingue y a ti, y a ti, oh oh, et comme il t'as fait un an, et tu m'as fait fana, y a ti. Ne fara fara dia, ti far tenga sanga dia. Oh oh oh, ti rumi tak fanzanan, ne ti mi tak fafanga. Ne ti ne fara fara dia, ti far tenga sanga dia. Nyati nyati, zengin nyati, nyati nyati. Te wabu nyati, kasi menzi manganiki, ne maru fahavat, ne maru rufaniki. Nyati mai fadi, nyati eh, singi nyati, nyati eh, saran nyati, nyati eh, saleki nyati, nyati eh, atika, aishi aishi. Azo vovao isika itony moa zany eto ampanaovana eto no mahazo an'le vovao a, zany hoe tsy ataoko ao anatina éventualité au conditionnel, zany hoe karazana ataontsika hoe raha marina le izy a de mba na mandrisika zany sika hoe raha misy tompona andraikitra de tokony manara-maso ihany aloha mijery ny fahamarina ny tony vaovao tony na mitombona na tsy mitombona, satria mitebitebo mafy zany zao ny mponina ny ankazo be, any ankazo be a itsy ny mandeha iny mandray any lalana ho any Mahazoanga iny akaikaikina ndrano velona sy ny karazany manodidina hoe misy 4x4 misambotra olona, zay zany hoe mandalo iny ianao de mandalo le 4x4 raha te samborina, tsy fantatra hoe atao inona le olona na ohatran'izany fa tsara marinina ihany zany vaovao zany. Izahay keo moa mbola namarina hoe tena marina tokoa ve zany sa ahoana, fa zany zany no malaza ao am'le toerana. De mahazo vaovao koa isika
any amin'ny commune Andriamena, any amin'ny district Antsaratanana. Manasa mihitsy moa le olona mandefa fatra mba mandalova ty a maka vaovao fa tena rarahabe ny aty mitovitovy amin'ny zava-misy any Soamamana sikarazana, satria ifaritra iny a de feno arena ambanin'ny tany, de efa manomboka mandrakotra ny toerana ny mpitrandraka, zany hoe tsy de le tsara tanàna mantsy aloha raha le lalana tena enjana. Efa nitantaraiko taminareo zany tamin'ny fotoanandro hoe lalana 40 kilometatra atao adiny 10 tena enjana. Indraindray raha lay mpanahy mihitsy ny tena etretrehe fananiana atao ratsy tokoa ve le lalana mba ho lavitra andriana le toerana, de manao ny tany kibony a ny olona afaka manana camion na manana fiara farak'izay mahazaka an'ireny lalan-dratsy ihany ireny a any am'le toerana. De mba tsara koa zany ny fanamarinana ny vaovao a tahaka an'ireny. Zay no ela fa dia hitsofoka ao anatin'ny adihevitra asika. Ny adihevitra eto a dia zarazara isika fohifohy isaky ny lohahevitra ndaoary. Manasa antsika rehetra anaraka an'izao dinidinika izao. Lohahevitra voalohany a dia mbola voaporofo indray mandeha indray fa mialatsiny am'le voambolana mandainga ny filoham-pirenena. Mbola voaporofo indray mandeha indray fa rehefa tena zoina de tsy manana bonne foi atsara-panahy amaha-olana ny filoham-pirenena sy ny fitondrana. Ankona ihany ny mpanao gazety nandrefa eny ampelatana ny fitsarana avo momba ny lalam-panorenana ilay lalàna mifeny fifandraisana nanomboka tamin'ny zoma. Nisy fotoana izy io a tsy hita hoe fanankaizany, satria raha niazakazaka natao nanerena ny antenimeran-doholona nanerena ny antenimeram-pirenena hoe teny amin'ny depute ohatra de hoe lany fahemotra aloha ny fandinihana azy kinanjo nahemotra ala izy ny zoma talata de efa nantsona ivory nyolombavam-bahoaka. Nanao an'izay fomba rehetra ny mpanao gazety nanakanana an'izay zavatra zay fa ny kiry biby na ny antenimeram-pirenena na ny antenimeran-doholona any amin'ny HEC le zavatra voavitany any amin'ny HEC a dia manao ny promulgation fankatoavana
anjay lalana zay ny filoham-pirenena ny avy eo ny mivoaka amin'ny gazety Panjakana dia miatra tsy takatry ny saitsika ny andininy samihafa manohitohina anjay lafi ny fahalalana efa nazavaintsika imbetsaka iray fotsiny amin'ireny no hoe tsy maintsy giaza ny RNM sy ny TVM ny fandrakofana any Madagasikara fa tsy mahazo manao an'izany a ny privé. Ka ireto avy amin'ity resaka code de la communication ty ny lainga nataony ny filoham-pirenena. Eto amintsika moa ohatrany hoe efa tsy problema tsony, tsy olana tsony zany hoe niza niza mandainga, niza niza manao zatra, ohatrany hoe zatra tsisy dikany zany. Tadidio tsara fa vo nanomboka nitsangana ny mpanao gazety, rehefa nitsangana ny mpanao gazety a dia ny mafy ilay fitaikina zao ny lainga voalohany nataony filoham-pirenena hoe mahagaga fa zavatra ny soratany zareo ihany a io toerin'io lainga tanteraka zany satria le zavatra ny soratana tamin'ny alalan'ny atrika asa samihafa zay natao novainy ny gouvernement, novainy ny ministera ary samy nanao an'izany fanazavana zany. Misy gazety maro nampitahany le hoe ty le soratanay de ireto avy ny teny nitsoahana sy nampiana tao amin'le kôdy lainga zany a le zavatra ny teneniny filoham-pirenena. Lainga tahaka ny hoe rehefa miteny zany ny manam-pahefana de zay zavatra teneniny a no marina, zay zavatra teneniny a no marina, zay zavatra lazainy a no tokony ekena. Hoe zavatra zareo ihany ny no nanao an'io, zareo ihany ny no nandrafitra an'io anefa le zavatra narafitra no vaina potika hatramin'ilay toetsaina ny angiana nanao an'le izy a fa nohatra tanteraka amin'izany le izy a rehefa nivoaka. Efa nazavaina zany tamin'ny fomba samihafa. Lainga faharoa na nataon'ny filoham-pirenena na ny mpomba azy tao amin'le regime rehefa nitsangana ny mpanao gazety sy ny olom-pirenena de tsy nisy débat de fond nataony fa avy hatrany de hoe qui sont derrière politika ny aorinana io mila vanina fotsiny ireo anongam-panjakana ny tanjon'ireo lainga koa zany satria rehefa nanomboka mafy la hetsika
langa fahatelo de hoe tsy mety mifampiresaka ny mpanao gazety tany amin'ny anteny mera monitra angano zany zao ny zavatra tsikaritra ny koropahana zay na lanina nandanina anti code de la communication médiatisé ty teny amin'ny anteny miran-doolona nandalo tany amin'ny anteny mirapirenena teny amin'ny anteny miran-doolona zao moa efa lany le izy vao miteny ny filohan'le andrim-panjakana hoe tsy namaky grave zany a teny amin'ny anteny miram-pirenena zao moa valo ambe folo sisa no nandany an'le izy 18/151 fa tsy mampaninina an'izao fitondrany zao zany tsy mampaninina ka tamin'ny fotoana rehefa nanomboka natanjaka be lay etsika any Maurice ny filoham-pirenena no miteny hoe vonona hiady hevitra vonona hifanakalo hevitra tsy zavatra tsy vita amin'ny fifampiresahana lainga fa efatra ty ho resahany ity a no raisy ny mpanao gazety tamin'ny tenina ny filoham-pirenena nanoratra taratasy Andriamatoa Filoha zao ka zao ka zao ka zao izahay koa vonona ifampiresaka aminao tao anatin'izay fihetsiky ny mpanao gazety zay a tsy fantatro hoe mbola mipetraka vely hoe politika ny ao arinan'ireo anongam-panjakana ny ao arinan'ireo fa hoe andao ary resaka kizy filoham-pirenena mihitsy ny vonona andao ary resaka ifanazavana hoe izao anie momba n'ity kôdy ty satria ve namay be satria ve natanjaka be ilay fitsanganana de voatery ny laza ny filoha hoe vonona iresaka raha ny tena izy zany aho anatin'ity lainga fahefatra ity no fandrihany filoham-pirenena ny mpanao gazety no fitahany filoham-pirenena ny mpanao gazety ka olona miandry valina audience olona miandry hoe rovina zany fionana ny filoham-pirenena zany no hitranga tampotampoka eo efa any amin'ny HEC tampoka ilay kôdy dikan'izay efa iomakomana ny anao ny promulgation le filoham-pirenena brûlé may lainga zany de ahoana ho any eritreretantsika hoe rehefa ovina no azo inona zavatra teneny ny ty hery rajaonary mampianiny ity hoe vonina iresaka fa av eo anao tsy vonina iresaka tampoka tao anatin'le fiendrasana n'ilay dialoga ifanaovana amin'ny filoham-pirenena le fifanakalozan-kevitra ifanaovana amin'ny filoham-pirenena de be de be ny resaka nalefa rava ny hetsike paritake maty le mouvement de ngamba ny raisin'ny filoham-pirenena zany hoe vitany kao debout ny mpanao gazety alefaso am'izay io ry HEC a fa maiky any ianao ny promulgation any zany hoe tsy tao amin'ny eritreritry ny filoham-pirenena le hoe tokony mbola misy dialogue mbola manana issu am'le article 59 ny tenany zany article 59 ao amin'ny lalam-panorenana
na de nolanina teny amin'ny parlement azy ny lalàna anankiray afaka mampamerina an'izany ny filoha teny hoe avereno na ivereno de niana indray mandeha aloha ity lalàna ity sady tsy niditra tamin'ilay dialogue ny filoham-pirenena no tsy niditra tamin'ilay article 59 ary mipetraka ny fanontaniana hoe taiza zany le kôdy teo anelanela ny nandaniny ny parlementazy hatramin'ny tamin'ny zoma taiza inona ny dikan'izay elanelam-potoana izay tsy fantatra dia izay no mahatonga antsika hoe hoentina amin'ny fitapitaka sy lainga ohatran'izany foana ve le firenena tsy maninona raha zaho manokana aloha tsy mba hitsiriritra an'izany hoe iraisina dia ihoana kefa io foana ny borda ataon'le fitondranako terena depute valo ambin'ny folo sisa de tsisy taitra amin'izany mandany lalàna lehibe makasika fiainan'olona roa amin'ny roapolo tapitrisa filoham-pirenena amin'ny teny hoe ndao hisokatra iresaka tsy fo firyandro zay nipetrahan'le hoe ndao ary ione tsy raharain'la filoham-pirenena zay ny ataoko hoe fitondrana ve malasa dala zany olona dalana eo amin'ny fitondrana fitondrana ve mamparenina sa olona marenina ny tonga amin'ny fitondrana de ho hita eo indray tadidio a fa une fois promulgué io mivokany amin'ny journal officiel aza misy menimeniny sika menakavy any amin'ny ekipa any Jean Eric Rakotoarso indray ny baolina tany Jean Eric Rakotoarso zany talohany nafilohan'ny HEC azy farak'izay olona ny solliciten'ny media ninao fa mahafantatra tsara ny hoe inona sinona daholo ny vato misakana sy ny zava-manahirana ao anatiny zany code de la communication zany inona raha anao toy ny fihetsiky ny depute moa ny HEC de ipromulgue ny président de ampiarina zany io de ho hita eo ampiarina amin'ny fomba hoana za tena miandreny zany e ampiaro amoaka formule lafahafa ve ohatra nitranga tamin'le hoe naongan'ny depute ny filoham-pirenena de niongana de hoe pacte de responsabilité de raha amoaka an'izany ihany le HEC inona ny tsy nanaovan'ny filoham-pirenena an'izany talohany ahitantsika zany hoe mba inona ny lozika mety ateraka zao zava-misy zao a anao ohatra n'le hoe manao reserve ve ny HEC hoe tandremy fa misy entisitisitisity sa ireo jeté en bloc an'ilay kôdy karaha ireo jeté en bloc an'le kôdy ny HEC inona ny tsy nampiasany ny filohan'ilay article 59 ahitantsika hoe andehany amin'ny lozika ninona leny anivon'ny HEC ary zany no mahalojika ny hoe any amin'ny HEC a no mitodika ny maso
sy ny saina. Ka aneo an'izany ny sarotiny amin'ity fanitsakitsahana ny fahafahany ity rampitso. Eo anelanelany amin'ny 20 ka hatramin'iray etsy ambota. Sy tinina zany a na nohorakoraka sy ny tabataba raha tsy de misy. De mipetraka mety mamelatra sorabavety, mety ohatran'izany. De anjarany amin'ny asesiny hoe inona ny mesazy, inona ny tininy mpanoratra ambara ary fanapahan-kevitra tahaka ny ahoana no ho raisiny. Ka tsy fantatro a tao anatiny ny vanim-potoana fohifoh zay be dehibe ny resaka mandeso no ohatran'izany a za manokana todiky amintsika rehetra professionnel du métier tadidio ny fetomboany zao mouvement zao fa samy conscient sika rehetra hoe tena zava-doza danger pour les médias, danger pour la nation, iti code, iti. Tout kia amreo professionnel la retet kira kira anzan lafen fifandres anzan. Les combats no atrehana ianao mpikirakira ny serasera sy ny karazany mbola mitohy zany a ny forcing tadidio nefa raha nanemotra n'io fotoana io ny antenimiera-pirenena tany amin'ny filankevitry ny ministra no ny antsony hoe tonga dia amin'ny talata indray no mivory zany hoe teny efa any amin'ny filoham-pirenena mihitsy no te anao forcing a anti-code de la répression ty tadidio tsara fa ny code rehetrehetra zay mivoaka dia misy tanjona politika daholo zany hoe atopri zany erajonary mampianina te ho tonga any amin'ny élection 2018 ary any amin'ny 2018 izy tsy maintsy lany le lalàna momba ny délinquance économique et fiscale mahazava be ahafahana mikapa vavaranjo ny adversaire politiky ny code de la répression ahafahana manakatona ny vavan'izay mpanao gazety na organe de presse manelingelina an'le régime atrany amin'ny resaka code minier sy ny karazany zany hoe miainga amina tanjona politika daholo nandrafetana ny ankapobean'ny lalàna eto Madagasikara indrindra tao anatin'ireny vanim-potoana faraparany tao reny. Ka tsy fantatro raha ho sika hoe aha aleo laniny HEC any tsy asiany pentina fa de mifanaraka amin'ny lalam-panorenana manontolo hosony avy ny filoham-pirenena de ampiarina de eo sika mahita azy e taitra ve sika rehefa misy zavatra amiseho tsy fantatro fa de efa mankany amina dido ny anaovan-javatra eto amin'ny firenena mba tsy tenena koa voambolana hafa
azo vovô ndraiky koa isika so dia mba tsara marinina ihany zany zavatra izany a, na ny pompier na ny mpamonjy vohina na raha tsy fantatra moa inona ilay zavatra misy fa hoe misy mirehitra eny amin'ny sitika Behoririka ka tsy fantatra hoe inona zany zao zava-misy ao zao. Raha misy tompona ndraikitra ao amin'ny sitika afaka manome vaovao koa hoe ahan zao ilay zava-misy a dia vao mahay tsara. Raha manana namana mpanao gazety moatsika atao amin'ny onjam-peo akaikaiky eny a, so dia tsara manamarina an'izany zavatra hoe mirehatra ao amin'ny sitika izany. Dia ho ampitaina eo zay raha ohatra ka tratra ato anatiny zao fandaratsika izao. Tao ao koa Noël dia maro be ny mpiaino antsika mitaraina hoe amin'ny fotoana maraina atoandro alina amina fandarana ohatran'izao a, dia misosososo be ny radio ary le izy a tsy olana hoe teknika hoe maninona misy atra tsy mety hoe ny antenne sy ny ohatran'izany fa misy fanelingelenana ary matetetika zany tao ao no nitrangany zay zavatra zay. De mba tairina koa sy afaka manamboatra sy mandamina an'izany manova lalao madio tompoko. Miditra amin'ny lohevitra faharoa isika, ny fizanyteny anomboako azy dia hoe endry loatra isika eto Madagasikara. Tsy fantatro zany zavatra inona ny tena mety atohana ashoke antsika tellement efa tena nentiny zao fitondrana zany hoe tena mety paika fitondrana mihitsy hoe nampisehoana zavatra farak'izay mahatsiravina isika tsy taitra de ny zavatra mahatsiravina rehetrarehetra ho arinany zay ataony zao fitondrana zao a de tsy mampihetsy bolomaso antsika menakavy. Raha ny fiheverana ny hoe mba manam-pahaizana ihany ny filoham-pirenena, mba administratera ihany ny prime ministra, fa miariary loatra le kolotsaina ny eo eo ihany, kolotsaina ny atandrevaka, culture de médiocrité zany ny ambolen'izao regime zao. Tena raha ny zava-misy avy amin'ireto teboka anankiefatra ho resahako reto a de tena mampitrotra zay ngamba ny malaza azy. Point voalohany, zava-dehibe zany bakalorea zany, bakalorea fanadinana karakarain'ny fanjakana ny rairaina taloha le fanadinana fa herinandro maromaro ny efa niboka ny tokamonina ny mpandrafitra ny laza hatina tino ele zavady manolona ny lokaloka no hoe tena
tokony manao fanamby ou zéro erreur les fitonana fa ni gazety akapobe ny retsetra namoka an'ilay ho maly riva tamin'ny taranja alemana sujet incomplet mety azo tsontsonoavina ve hoe taranja alemana zany any tsy matiera ohatrany hoe filozofia na matematika na fizika na malagasy na tsy fantatro ataoko fonteny kely ty a dedaka be a lay afo ao amin'ny la city aiza le city ke ve sa la city e mba mariny kely hoe zany re olona aloha de mba omeo ny vaovao aopiorir kely izy ya ameo fahiny kely aloha mialatsiny re olona fa so mba zavatra azo vonjeny zany mba mitaitairina ny pompier sy ny karazany fa raha misy an'izany efa maromaro ny antso azo teo mifahinkely alohana hoe le reda be manaitra ny pompier zany anisan'ny mission anteny zany a tsy fantatra zany hoe inona le zatra mirehitra na ohatran'izany fa manaitra ny pompier ny tompona ndraikitra samihafa eo am'izany miandro vaovao moa tsika zany etsy abioririka no mitrangy zany zavatra zany a raha misy afaka manome vaovao aingakaingana kokoa mazavazava kokoa satria ny tena moa atao amitrany fitenenana ato a de ometsika sehatra ho raisintsika ny vaovao dôary dia manohy an'le dinidinika isika le fandeha an'le izy a nyzaraina zany ny lazaadina de io lazaadina io a tonga de manomboka amin'ny hoe fahazahoana ny lahatsoratra compréhension de texte tsisy lahatsoratra nefa tsisy an'le texte amin'ny taranja ohatra ny tony mantsy a na frantsay na anglisy na malagasy a malagasy indraindray tonga de mety hoe famakafakana na fanadiadiana ohatrany fa amin'ny langue ohatra ny tony zany a de misy lahatsoratra iengiana de iny lahatsoratra iny a no isintonana no hoe azo ny mpiadina ve le lahatsoratra de ametrahana fantaniana izy a momba ndray fahazahoana ny lahatsoratra zay tsy ao le lahatsoratra tsy hoe tamina centre d'examen anankiray
saika manerana nosy saika manerana nosy de lasa neritreritra iza nandrafitra ny laza adina rehefa vita ny laza adina iza no mikapoka an'le izy frappe rehefa vita olona matakatra tsara n'le zavatra ve no mandamma hoe reto avy a no tokony mitambatra ato amin'ny laza adina Allemagne rehefa tsy taony lahatsoratra nanontany mpiadina normal zany ary to tsisy texte mety mbola ho avy eo ngamba ny texte de miandry ny kisy tady dio nefa fa raha resaka hoe anglisy na allemagne na frantsay a ankoatra ny compréhension de texte any amin'ny question de vocabulaire mety mbola misy fanontaniana hoe tadiava ao anatiny lahatsoratra hoe ny teny mitovy hevitra am'izao na teny mifanohitra ahitantsika hoe atraiza mifandehanana an'le zavatra tsy mety any amin'ny gramera matetika koa ny gramera amina zavatra ohatran'ireny a fehezany teny avy eo amin'ny lahatsoratra no asaina fehezin'ny mpiadina ary indrindra indrindra matetika dia mihoatra amin'ilay lahatsoratra mitrangy ery ambony ery ny famoronan-dahatsoratra ampanovina tianambara zany hoe rehefa ny lahatsoratra ny tsy ao tompoko ankapobeny a de tsy mandeha am'izay izy tsy mandeha am'izay izy le laza adina mampita an'le vaovao etsy amin'ny sitika ihany sika le pont Jacques Dour ao amin'ny sitika no mirehitra ka atahorana hitatra ao amin'ny galana sy ny manodidina misy an'le mpivarotra eponge PDP ireo zany zay zany fandehany ny tena tsotsoko matetika aloha zany mba hifehezana an'izany olona zany de ny pompier aloha zany satria zany ny tokony maika aloha satria resaka afo sy ny karazany tia mba hifehezana an'izany olana manahirany zany de petraha eo amin'ny toera le mpiadina ny andro 30 minitra tsy hitany texte amalimaly anjambany le fanontaniana tadidio nefa voalatsinainy no mitranga zany olan'zany anao matematika ny ampitso misy fikorotanan-tsaina zany na tiatsika na tsy tiatsika tsy mitovy amin'ny fahaizantsika olo dehibe miatrika zavatra fa ny fetrehan'ny be sy ny maro an'zany problema zany fa ny tena nanaitra de tsy taitra ny tompona ndraiky tozo ny tompona ndraikitra hoe tsisy fetraika an'io aminoty andray zao mantsy a amin'ny zavatra ohatra an'io raha diso ny laza adina na misy zavatra tsy mety na misy zavatra manky na any BPC aza misy andrany a de tonga de bonus na mamalina eky izy na tsy mamalina mahamarina na de tonga de mena point de mety zay koa nitranga amity hoe aza taitra am'le allemagne fa tonga de sy makasikasika le texte tonga de fa bonus tsy amena tsiny am'izany mpianatra tsy amena tsiny am'izany ny mpitsara fanadinana
fa le pikarakara pikarakara tena lamentable nge zany révoltant amin'ny endrika fikarakarana fanadinana otrany tony farafaratsiny mba hahitana hoe misy fitondrana matotra eto Madagasikara fa ny ariary indre mandeha indray ny incompétence tsy fahaiza manao baka eo ndresahana kidi baka voakasika ny office du baka voakasika ny université voakasika ny ministère de l'enseignement supérieur de tsisy nahajereny zany ve tompoko fa pli firmo manerana ny Madagasikara no atao de tsisy nahajery hoe ore olono le sujet nge tsy tonga de hoe vita anaty valopy d'ofisy fa misy olona manatsofoka ao anatiny ao tsisy nahajery hoe ary aizany lahatsoratra amity efeo ampanaovana ny ankizy fo mafantatra an'izany somba tro tsy tahitry tsika menakavy eny e normal ihany aloha satria mbola eo ampanaovana ny ankizy tsy mireagira ny ray aman-dreny eny e normal ihany aloha aloha hitohy hatramin'ny farany ity aiko oviana teto ambonin'ny tany ny zavatra ohatra zany faharoa point faharoa concours ny douane contrôleur de douane loza 30,000 candidats pour 290 postes zany hoe toerana sy folo sy roanjato a telo alina ny kandida raha ny tokony hoy zany farak'izay matotra farak'izay zokony ny fahamailoana rehetrehetra anovanana an'izany 290 sur 30,000 indrindraindrindra rehefa miresaka doanina de hoe mandoa vola de afaky corruption hoe zao e zao e zao e zao eo ampanaovana concours qui dit concours c'est le meilleur qui gagne fa mbola tsisy oto zany no elona ampiny lazaadiny sasany efa manokatra lazaadina ary sasany miandry adiny telo adiny efatra adiny dimy sasany nandeha nody fa tsy nahandry de concours inona zany nandoavam-bola nefa de ahita zao tsika fa hoe ireto ny 290 nazy ray alehany atao fananina aloha manakorotanrotana an'io a ieliminena ny elita eliminena n'le tena mahaibe ka rehefa mikorotana io de zay azotsika tsompotsomponina sisy avy amin'ny corruption atsika ato no atao afaka examen officiel concours officiel douane no ndresahana contrôleur de douane miainga amina bazina concours ohatran'izany tsisy taitry tsika menakavy tsisy ray aman-dreny mijoro mipiadina ny atrika an'izany galera zany a efa mitsotsotra ny misy azy ny tompony andraikitra niteraka an'izany borda aizany misy concours miezakazaka eny amin'ny cybercafe manao photocopie noelona
en l'étant l'épreuve, c'est l'image du régime. C'est l'image de Eratson Armampian et consort. Bon, la massam tsanga dans tout pnadek, ça petite perturbation, j'en. Taïza te tombou n'tani. Ni sava tout en j'en. Culture de médiocrité, culture d'incompétence, culture de corruption. Zany nambolena eto amin'ny Madagasikara ity ary lalovina ny hoavin'ny mpiadina, ny hoavin'ny mpanao concours. Point fahatelo, CJSOI, c'est l'image du régime. Tereo daholo ny sita misy sport olona folo telopolo dimapolo mpijery lalao iraisam-pirenena aty amin'ny osiana indiana mba misy folona be makato amin'ny gymnase na koron-drano ato Vernoely a pourquoi. Fa any amin'ny tany mandray lalao iraisam-pirenena ohatran'io eto amin'ny taniny mirohatra ny olom-pireneny manohana ny ekipany, fa misy indifférence totale. Tsy mbola mahatonga saina ny fitondrany zany teny hoe le zavady, tsy mahatonga saina ny fitondrana zany. Tsisy adhesion na sport atao, na resaka raha toekarena atao, na inona atao, médiocre. Raha mafy ny communicateur ny régime, firy amin'ny gazety rehetrehetra mba mihirahira ny victoire. Migasy mihirahira ny CJSOI tsy any a, médiocrité, médiocre. Ary ny farany a le délestage, point faefatra, telo volana ny ainga tamin'ny 2013 fa 14-15-16 telo taona teorina, de tsy haiko tsony hoe inona mbola fanazavana azo entina am'izany hoe mpanohatra iza na mpanao politika iza na iza no mahatonga ny jiro maty. Alala thank you.
manani varmba woka na rewo wo wo rifuja na la wo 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 halewu makana na la wo rifuja na la wo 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 haza wo manani varmba woka na rewo wo wo Tika per pandara re Timba tak nyana nalofa Mitabata balavana Iyo nunaza tisava Halehu makana nana Favara takitupu nyatika per pandara re Timba tak nyana nalofa Mitabata balavana Tio nunasa tisava Alehu makane nana Warifuja nalo Haza umana ni varmba woke na re Warifuja nalo miditra amin'ny lohahevitra farany a hoentina amin'izao fotoana izao isika raha nitenisika tery amin'ny fiandohana hoe raha isaina ny lainga na ny fampanantenana tsy tanteraka nataony ny filohan'ny firenena dia manao an'izany keo a ny prime ministra Mafaly Solonandrasana Olivier. Efa bolana zany zay a no teo amin'ny fitondrana ny governemanta ity prime ministre ity ary tena manahirana eto amintsika ho ahy rehefa eo amin'ny voalohany makatoerana zany ianao de be resaka be tena ohatriny hoe matsiro tena ohatriny hoe tonga de hitanao hoe tena anao rangaty tena ohatran'izao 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 a fa rehefa mandeha le izy a itanisandray sika hoe inona ny lainga nataony prime ministra apetrako le fanontaniana de tsika rehetra mamaly hoy izy hoe c'est un gouvernement de combat tena gouvernement de combat marina ve ary combat inona satria nametraka anza fanontaniana zany sika combat inona marina no ataony ity gouvernementa ny Mahafaly Olivier ity combat contre la pauvreté ve combat contre l'insécurité ve sa inona fa nzavatra tsikaritra nanomboka tamina tongavany ty prime ministre ty teo amin'ny fitondrana be de be ny ady man'olona efa nataony le governementa anisany mpanao gazety avy amin'ny lalanyity code de la répression ty zao zao miady misilamo ndray le prime ministre ady amin'ny mpanao politika
lelisonny moa de tsy hitanynanjavonany ty vao nanannanina kely de nanaovan'ity gouvernement ty fampiororona tsy hita any firamonina vahoaka ny somamanina mandry tsara iny be deabe nzatra ary be deabe ny combat tsy vitan'ity gouvernement ty no fe azy teraka faty olona be deabe raha tao anatiny zay 4 efa bolana tsanganany le gouvernement zay a efa mihoatra ny zato ny olona maty lainga faharoa ny gouvernementa ko izy ny premier ministre mahafaly Olivier tena iady amin'ny tena anarina ny lafiny ara-tsosialy hitodika amin'ny lafiny ara-tsosialy rehefa miteny aza lafiny ara-tsosialy zany ianao de fa efa mividy ny vidim-piainana ny fahasalamanany tena tsapa ny fiarahamonina ve fa miena ny fahefa mividy a samy tombo tsapan'ny olona ve hoe mimahantry izy sa mimandroso ny fiainany tafita ve zany ady zany lainge ary fahatelo fantatro raha mba lina am'zany resaka zany fa zao ny fampanantenana nataon'ity premier ministre ty zaho izy isaky ny 3 volana de anao bilan tsy maninona miresaka aminareo mpanao gazety a manao tatitra hoe zao ny vita zao nohatran'zao ary zay tsy mamely atao amin'ity gouvernement ty tonga de esorina efa bolantsika zao a tsisy ministra ray ny esorina nanametra-pilana iverina am'le resaka baka teo tsika mba inona ny fipetra ny raisy ny fitondrana tena tokony ny cyclone ny resaka omaly iny a fa tsisy mandainga zany le fitondrana concours ny douane fepetsinona ny raisy le gouvernement tsy izy attentat du 26 juin tsy izy samy mipetraka miteriterony eo amin'ny toerany daholo ny chefna sécurité ny responsable samy hafa maty zay maty efa 4 volana efa 4 volana teorina tsy hita marina zay zah moa miverina kely amin'ny filoham-pirenena ti ny filoham-pirenena ohatra interview indrindra mpitsoka mpanao gazety tsy mba manao débat ny an'ny olona tena raisina tradition mihitsy hoe isaky ny vita fetim-pirenena na isaka ohatran'izao de miantso mpanao gazety roa na telo na ray na ohatra zany de mba manazava momba ny hoe aiza ho aiza moa isika menakavo zao fa sady tsy manao filoham-pirenena tsy manao prime ministra mitsaingotsaingo eny ampanaovana fiafindra famangina manjovy eny filoham-pirenena no mamaly mpanao politika momba ny hoe dialogue table ronde zany le zava-misy eto Madagasikara e anjarantsika eo amin'ny teny mbola normal ve zao mpitondra eto Madagasikara zao ao anatina 4 volana ary zao ny tena mba manahirany zay miaro ny fitondrana io tsy misy miditra amin'ny débat de fond ohatra ny hoe ny aingataiza ny PIB de tonga izy ny aingataiza ny laharan'ny Madagasikara de tonga izy fa ny argument de hoe nareo aza mitsikera mpanao politika efa teo ny ao arirana reo
Ary manozongozina ny seza alo io hatram 2018 izay andy ny argument ny kitiky fieritrereta koa ny lahatsoratra soratany fanjanarivo tao amin'ny la gazety taty amin'ny lahinona mihitsy a Madagasikara dao anatiny no hoe top 10 des pays les plus pauvres du monde ty zany a ohatrany fisiny hoe top 10 des pays les plus riches i zany firenena folo ohatranyreny le tanareo le misy hoe inona mozika bpno inona mozika tenny olona de hoe top 5 top zao top 50 ohatrazany tsika zany a tafiditra o anatin'ny top 10 top top zany fa top 10 de le des pays les plus pauvres tafiditra any amin'ny folo faraka mahantra indrindra eto ambonin'ny tany Madagasikara ny sorsany fanjanarivo moa de ny gazety review fa marobe ny mamoaka an'izany top 10 zany na top 25 amin'ny hoe fanaovana fandaharana classement ary nreo pays samy hafa Madagasikara zany a fahenina raha avy any amin'ny folo ianao midina de fa enina tsika Togo Guinée RDC Liberia Niger de Madagasikara raha avy any amin'ny farany gisitra ndray tsika ny miaingy Burundi Republika Centre Africaine Malawi Gambia eo amin'ny fahadimy zany tsika avy any farany PIB farak'izay ambany i Niger Liberia RDC Guinée Togo zany maresin'le Madagasikara nefa raha jerena ny tantaran'ireo Niger Liberia RDC Guinée Togo raha tsy vizany a de trano vizany guerre civile fa maresintsika ny mba resintsika de zany Gambie Malawi izy reto zay le résultat misy taremarika zany ohatrany ahoana ny PIB ohatrany ahoana ny IDH zany RDC zany ene firenena fa efatra bepona indrindra ty Afrika midadasika indrindra ty Afrika rotiky ny kidrakidra anatiny ao zany Niger zany nge ka rotiky ny faminina rotiky ny ahitany rotiky ny valala sindrisa mahantra fa isika fampivoarana amin'ny maha olona tsisy ny fanarenana toekarena mihisatra zay tsisy ny inflation ambony de ambony ny fahivamy vidin'ny olona ambany de ambany tady teo fa ratsiratsy toerantsika amin'ny hoe azonaovana fandraharana tia Madagasikara fa efatra ambinimpolo amizato amin'ny sivy ambivalopolo amizato eto ambonin'ny tany Madagasikara de anisan'ny firenena tsy natratra ny tanjony telo arivo fahatelo no OMT zany ny tokony resahana fa maninona noatra an'izany de hoe nono nataony teo aloha de tokony tsy mitondry e
matona tsahatra ny teo alofa nasiana vaovao mahavaha olana ny vaovao. Inona ny nataon'la ankehitriny? Inona ny nataon'la vaovao? Atramin'ny filoham-pirenena ay zay koa teboka fahaefatra io hoe hijoroany mahafaly olive hoe lutte contre la corruption. Tany ny fampanantenany dimy amby roapolo janoary efatra amby folo amby roa arivo filoham-pirenena ny resaka zany hoe lutte contre la corruption, tena miditra ao anatina fifanoerana en contradiction flagrante mihitsy ny le fitondrana e, manao anty code de la répression ty. Ny fanomezana malalaka ny mpanao gazety anao ny asany a fitaovana anankiray ampiena an'io resaka corruption io. Fa matoa ty resaka asan-gazety ty kendaina de mbola te anoy ny asa ratsy ny corruption le mpitondra chine populaire azy tsoka sifle fotsiny filo Xi Jinping filo sino hoe tena anao gigantesque campagne anticorruption, anao ady mafana vay momba fanaovana corruption. Mietsika hatramina olontsotra maka photo amateur zany hoe raha sendra mandeha anaty fiara zany ianao ka mba hita polisy mandray volany amina automobilista ka mahazo sary de afaka mitondra ndrany sary zany hoe jerefa ty polisy tya terianana nandray vola tena tonga de mihinana miatrika fitsarana. Nisy émission zay a tamin'itony chaîne internationale atony hoe spécial investigation momba n'ity hoe lutte contre la corruption au Chine ty ore olona Chine zany hoa raha misy zany ny tokony tena enjana aminy hoe fanakendana mpanao gazety serasera sinoa tokony voalohany am'izany mbola regime communiste io. Fa miasa daholo na mpanao gazety na internaute le mpiserasera amin'ny rehetrarehetra ireny tena tsoroko amintsika fa tamin'izany fandarana zany a topo nandraiky trambony tratra azo sary sanatria ndresaka mialatsiny ro matohana anao zao zatra teneniko zao fa tao anatin'la émission eo ampanaovana firaisana ranofo amina mpivarotena any anaty chambre nisy nahazo sary. Niala ny araka ny vava ao anatina fivoriana misy le hoe Assemblée Nationale Populaire maka sary ny mpanao gazety ninoninona rehetrehetra alaina sary ny akanjo ny le vehivavy sy anina reny de voaka ny vidiny ohatra n'le resaka manana asy teto amintsika zany hoe 7 000 euros 3 000 euros vidiny tony fa nahazo lesona ny mpivory niditra tao anatina vitamina fitafiana tsotsotra tsy samy seoseo tsy samy robaroba tsy samy anina olona lehibe ao anatina antoko corrompu mampiasa miaramila ngeza be mpiaro azy niditra amponja navoaka ny gazetiny corruption ataony azafady. Ary zay le tiako resahana am'le asa fanao ma gazety Watergate zany eny e asana mpanao gazety ny nampiongana ny Richard Nixon rehefa tsy matsiaro manana n'izany pouvoira zany mpanao gazety aza manao gazety aza manao gazety tsy literatura na vetsivetsipo no soratana na tenenina
na alaina sary fa anisan'ny combat ny ady ao anatiny hoe fléau zavatra mamotika ao anatina fiarahamonina raha zany zavatra rehetrehetra tantaraintsika zany zany a firy ny mpanao gazety mety hiditra ponjy rehefa miatra na firy ny organe de presse akatona rehefa miatra ty code de la répression ty ny olona rehefa misy mivoaka gazety ka manao kolokolo na en flagrant délit ohatran'izany de raisiny avy atrany ny fepetra am'le olona misy tonga de miditra ponza 13 ans d'emprisonnement ferme na mpanao politika io na inona io na inona fa ny atsika arovana le olona voateny amin'ny gazety fa hitadiavana hevitra ny anakin-dana an'le mpanao gazety na le gazety esana ka miverina am'le gouvernementa ny mahafaly a mba amilaza résultat palpable tena azo ny sarababem-bahoaka nitsapahitanana tamin'ity prime ministre sy ny gouvernement ity d'ailleurs vo ny aingy gouvernement ity de fa ozytsika hoe on peut pas faire du neuf avec du vieux firy mono ny triplan redoublan anatin'ny gouvernement ty nefa tsy aniny tsy aninina fandarana ny marina arahanao eto amin'ny onjam-peon'ny antsivo iarahanao amin'ny ismael razafinarivo ireto avy no laharany telefonina fa hanao miditra mivantana amin'izany 034 12 697 98 032 32 052 20 ary ny 033 65 00 976 Rabatumko. Rabatumko. Gonga matunga ti wali kendele mi tu teni ni kanga tan rapis na rabaka pisi. Misrita ka pol ti kendre zan misrita ka sisi chumye teni ni kung kuswa na ti nanden. Ti mi tu shopir shircho rapis. Imana zan ti ke foka malaka sentai fa. Chaji chance nuna ni nembuita rapisi. Fatika izay moramora manana retongotra moana hoe somary maivamaivana fandeha de efa mimoana fa tsy maintsy vokitakitana tsaiko zay ny tsangeny rapitra inona de makahery atsika efa anaoko tsika tsy tava latsaka ao anatin'izany resaka adritrany zany satria izay misy ny tanjony fanjakana io ainy tsara fa tsy mety ny zavatra ataony fa zao voporisika izy sura mihitsy za hoe ataovy zay mampisy ady ao an-trano raha zany atsika hoe tsy mietsika amin'ny zavatra ataony amin'izao io mbola hitady zavatra hafa tena ratsy fatany fa tsy akeniny malagasy izy ataony io mba hampisa le ady eto nefa ny aoko tsika malagasy hitapo tandriko tsotra tompo sotra anao tondra ny fanekevitra ia mirava tompoko Manoni. Salut. Tenendo manto mas maella mas não tem nada e matou naquele sali fietz que nem piantos ali e mirava tumbo
ny rabana Ismaël sy ny Kristiana momba an'ilay fanadina tanjakana rehetra teo a, inona moa Ismaël andravany azany mamaky andry zareo maso manonga tanjakana miandry ny amin'nyteoiy fanyvolan'ny FNB a efa miditra arazarao anjakana sat Ismaël. Le efa misy ny karazany loha fa tsy manaitra intsony ao anatin'ny borda samihafa ohatran'izao. Miraba tompoko, zay ny ataoko hoe kisonty raha miteny ny fitondrana hoe izany eo arinany pietsiketsika zay mpanao politika mpanongam-panjakana kisonty rera le mpitondra. Mirabo. Oui, allô. Io miaraba anao misy Ismaël. Manao toko. Ny olo jamba nama Ismaël sy ny tegna mariny sy azy misitikiry fa rehefa misiti maso ndraiky magnidy ny fova manisety zahay ny tegna jamba tegna tsisy nino raharaha iny satria efa voamafy magnano karaha zegny ro tonda zay ny antso ataoko amin'ity ady ataon'ny mpanao gazety ty. Izy io tsy mimpagnano gazety zaraiky e, olo aminareo avagna namagna olo firenena manantegny mbola tsy dombo fanakanagna tsika sy aheny vaovao mariny fanakanagna tsika tsy aregna dalàna ataon'olo nampilamitsika fahefagna indrindra hoan'ny tompona andraiky politika fanapahasendanareo io fa tsy mifanao gazety fô victime aminazy io fa ny maha olom-pirenena ny olom-pirenena mihitsy izay manana zo afantatra ny raha tiaby mandalo amin'ny tany zay firenena zay ny tena mahagrava anazy io. Za de aveko le mandeha le antso aza mipody afara anareo mpagnano gazety aza matiary fa adinareo raiky sika adinareo zareo adin'zay olom-pirenena tonga saigny matsapa fa manana zo amin'izany fahalalagna zany zay anjaram-panjakagna zany garantira ny effectivité ny exercice zay liberté zay fa tsy ratakiny sadia misy kina tsika fa izy efa namaky aby zareo andao ataotsika disavarigny kalo adala ia sotra betsaka anao a nahazo ny telefona niditra tsetra ampetranao tsika indray ny antso manaraka mirabo manao tompoko aizy zany manao ny tompoko manao ny kasosoka be mihitsy ny radio tiva nanomboka tamin'ny antoka tarobe teo sotra tompoko PDP mihitsy nanao an'izay fanamarihany zay ary matetitetika antranga izy io tao ao mampatsiahany lasa zany zavatra zany hoe ny olona miova fa le pratika vao mahay mepira de le autrement coiffé mais c'est toujours la même chanety. Miraba tompoko. Manaona tompoko ahena le radio raha mety tompoko. Allô. Io tompoko manaony le fandehan'le raharaha-pirenena anisy zany no
tena misy zavatra betsaka tena efa mandrefitra amin'ny firenentsika mihitsy ka fandiniako aza fa iza iza ny mpitondra eo eo sahirana mihitsiny a amin'ny fanarenana ny fiainam-pirenena satria lay toekarena an'ilay malagasy mihitsy le voampelatanany vahiny avokoa ny solima ny ramady ny arena kibony tany rehetra rehetra de ny fotompampianarana koa ny rafim-pampianarana misy a de efa tsy hitondra sy fanavaozana sy fandrosoana ho an'ilay firenena mihitsiny ka tena hitako hoe tena misy zavatra be dehibe mihitsy any eto amin'ilay firenena tiavatra tokony arenina sy amboarina ka raha tsy manana mpitondra tena hoe tsy tanindrazana ary tena hoe mitsinjo ny tombontsoany vahoaka malagasy zay tena hoe sarotra mihitsy nahitana olona manana n'izany toetra zany a sy manana ekipa tena hoe voataiza ho amin'izany fitiava-tanindrazana zany a mba hanavitra an'le firenena de ohatra ny tena kely mihitsy ny fanantenana mba hisin'ny fampivoarana fa sika rehetrrehetra manana hevitra tsara daholy a fa rehefa tonga eo amin'le fahefana de ohatra mivery dolodolo zany hevitra sy tetiketina ampandrosona an'le firenena zany ka any a lay firaisankina amin'ny vahoaka malagasy lasa rava tanteraka mihitsy a ary samotra ny ti tena mitady an'zay tombontsoa amin'ny manokana dolodolo ny akabeazany ka izay ny tena hitako hoe zavatra tokony hodiniana mihitsy satria raha ohatra ka ohatra ny hevitry tao am'le donikevitra atao amin'ny TV plus reny zao le hevitry i mpanao gazety anankiray iny i soava zany tsara le hevitra fa ahoana no moyen ahafahana manatanteraka nyretrareteny ny manam-pahaizana eto amin'ny Madagasikara ohatra hoe ny ingenieur mivoaka avy any amin'ny vovontovorona asa mba manana amin'ny ingenieur fitsika momba mininy reny ve afaka hivondrina mba tena hoe anao an'izay ampitsandrana ny oarena amin'ny Madagasikara io a mba hitondra tombontsoa an'ilay firenena satria raha ohatra hoe araka fanadidiana ataon'ny pnid angamba na hoe sa ina organisation anakiray hoe raha ny resensena ny olona mpanao volamena mpiasa volamena eto Madagasikara amin'ny faritra eto Madagasikara de any amin'ny 300,000 any de treto hoe raha reo olona reo no mahita volamena atao hoe atsasaka grama fotsiny ray andro a otriny isa firy grama isan'andro firy kilao isan'andro zany a volamena hita eto Madagasikara volamena fotsiny zay resahana zay fa koatra zay mivatosoa ny bois de rose sinsisa sinsisa rehetrarehetra manany resource mbola tena hoe atena y Madagasikara fa ny fitantana anazy a ny fampiasana azy o amin'ny tohtsom-pirenena ny tsy misy sorotoko misaotra betsaka anao nytondra ny fanekevitra ka le mpitrandraka volamena 300,000 tatatra ao andray n'la zavy menny olona 25,000 na ohatra zany de mipirina fa le ny matanjaka ny manondrana zany hoe misy ahatra fa hafa eto amintsika etraiko raha mba takatry ny eritreritry ny mpitondra sy noatra n'izany ny hoe ianao zao raha milanja volamena andeha roplanina etsivato de tratra de hoe mitady anondrana tsokosoko volamena de vao sambotra nefa eto anatiny ato misy société ngeza be mihitsy a ianao fitrandrahana volamena sany enyireny tonga de any amin'ny sambo de any amin'ny tsitamaso any ny anondranany azy tsaiko raha sika sanyratra daladala teneniko zany miraba tomboka raha samy miaro ny areny zany any amin'ny fotony any ny any manana bois de rose tsy mamelan'ny olona napaka problema any le olona any am'la fokotany misy le bois de rose ny akaramaina volakely anapaka de le mpanakarama no tena misitraka ny miraba
Araba tunko. Manawani Ismaela. Manona Pepea. Na makia. Aiza yan kwarati sitada. Efa miurna wa Madagascar wana sarasasandi. O central zane wa yung sumamaneu. Yana wana nefakati Ismaela. Sal tiker siya. Sier fana tena no. Timrar sua refante nem no apa za tipito ala loto sa niku ae. Saya, tema pamanyan tak nene. Ilum Ismaela. Iye, sanun di tadas nene. Tiremos a nula firna inam tena. Fantena kudim firna inam sosa o manzundula retetsoe. Araba tuko. Manono tuko. Manono. Nali risikara le tira manja o sa kir. Asikara matikatra fa rehefa fahavarana de misy fahatapahandiry de hafa ny solotena ny zero any teny eo de rehefa ritraindray ny rano de hafa ny solotena ny zero any teny eo de tsy fantatra tsony hoe teknisianina marina very zanareo sa hoe ahoana izy aloha tsy hiteny marina ny tsy fahampiniko vola angamba na hoe ohatra zany fa tokony eritreritra ihany mpiaretra tiako eritreritra koa moko aloha hoe tokony eritreritra eo amintsika malagasy mihitsy zany ray eritreritra avamiko zany le izy hoe iza ny afaka manome ny tena hoe fahamaritana zany anzay hoe soatoavina malagasy fohatrany samy mampiasa ny zany daholo zao rehetraretraretra zao kany amin'ny tafito ao anatiny zany ny fihatsaranika aty zay lomana tamin'ny frantsay misy manana zany ao tapatapotsika ti amin'ny telefona aty zay isorana aloha nareo igiraza amin'ny telefona sinela fa rehefa hoe igatrika ery a de eo ihany zany izy ary fantatra fitotra fanjakana tsy ihany de matoerojanaro mampianina ihany mahafantatra amin'ny fahalemeny gasa tamin'izay reo mpitondra rehetrarehetra teo aloha teo mahafantatra an'izay daholy fa ny le rangaty moa tonga de narangarangany ny basy de le nytotaloko ao arina vozina de tena hoe tena arina vozina marina izy fa tsy miarina jambo sy ny tongo sy ny vatany ka zay mba angatahako zay afaka mba manome amin'ny fotoana malalaka anatiny fantaranao Ismaela hoe inona marina moa zany zao no tena hoe définition an'le hoe soatoavina malagasy ohatra zay daholo ny aliko andoko fandretrarehetra mba io zany tsy ahafahantsika gasy mihoatra mihitsy ohatra ny afrikanna mainty hoe taretrarehetra zany de efa misy zavatra takiny tantantan mba fitenenako hoe tiktak bo fa tantantan de misy zavatra valina zany io amzao satsika le fo zany mazika fa be da be sentiment mandeha be da be atataoko misaotra betsaka anao mitondra ny fanekevitra ny aho a ny tiako ho tenenina hoe tsy zavatra misoake tsony n'le malagasy ve sa ahoana raha tsaroanareo ny zavatra naveriko ndray mandeha nataondrainy jonar tami'le hoe framason ny filoham-pirenena niditra tamin'ny 2013 ary mipomba azy retretra tsisy manao remise en cause zany tsika mianakaviko io contraire an'izany ray raha mbola miteny hoe aloha 2018 de ilatsaka izy de zay maresy azy de hoi teo ka le soatoavina malagasy ve mifandray amin'inona sy ny ahoana itady aloha tsika raha mahita afaka tena miditra lalina am'izany resaka ao zany fa za mahita hoe fa misy zahatra potika am'le izy araba tomboka
Salama, monsieur Ismaël. Manoni. Merabani, bien de Tazetar, Merabani, tout le monde a été en train de se faire. Si j'entends un arakany efa fareva tsetsety manao be marenina fosiny satria manomana fifidana 2018 izy arasana tsilany io fitondrany amin'ny 2018 ia io vao tena nahirana fiarahamonina eto Madagasikara eto satria fonina ny mipetraka eo mandrakizay ireo mpitondra reo tsy tany mihitsy ny fahatrany le vahoaka betsaka nika ny efa miatso e e tsy mety a fitatrany maninona nefa raha ohatraka mba hafanasina amin'ireo tompona ndraikitra na syndika na toko politika na mpanao gazety ny orom-pirenena retrarehetra zay mahatsapa tena fa ti ampandrosofia mba hafampiresaka iteo lisy fa tsy mety ary mijaly ngeh lefa oka zareo angamba mety hoe mikalapina amin'ny volabe sy ny karama sy ny salazany fa zay ty madingatia dia mahita fa tsy mandeha ifitondrahany io nidina dalambe zany aloha fa reraka nyvaoka tsy afaka anao asanjo fa di manakarama olona angamba nataon'ny fitondrana di milazanyde fitenena ny mendrasany 2018 afaka miandry 2018 any fa mio solution le olona zao zao aminakay zao ny efa rany le mpiasan'ny ramady anakefatra reny tolona ngeny nataony reny e ireo syndika mitarika resaka isan-karazany eto amin'ny firenena ndreo tolona ngeny nataony reny fahantsiana fanamboarana nyty firenena ty hoe inona ny tokony atao ampandeha azy fa fa tsy faly fotsiny hoe mahazo subvention avy any ivelany fangano mpitondrakany ny anolotra andreny subvention ireny za zany etrany ene nanolotra andreny nytaranaka anetrany nanolotra andreny zany tsy fantatry le fanjakany e zao zao ataontsika ohatra fotsiny ka vela manao trano ary amin'ny baipasy ary na raha malotitra tany izy ndreo amin'ny francophonie ary malotitra lazay fa terrain agricole le ary amin'ny baipasy ary io eny amin'ny francophonie io ngasy terrain agricole mahinona raha reso atao zay ampilamina an'le fomba fatao amin'le fanaovana an'le tany hoe zao ary nataonareo raha ohatra ka anao anotitra ny titoerany tianareo ianao afaka manotitra ny fanjakana afaka manotitra fa le olo tsotra zany tsy afaka anotitra fa de lazaina fa terrain agricole zany ke zahatra tokony amboarina dodidora zaka retrarehetra zany manahirana izy izy ajereo ny lisilisy any amin'ny domaine sy ny topo retrarehetra any amin'ty grapi fanaovana tany sy ny grapi zany fa volabe ny lanin'olona mikarakara an'io aloha de tsy lazany eto zao ny alahelo fa misaotandrindra amin'ny atsiva nampandroso mandrateona monsieur Ismaël misaotra betsaka anao nytondra ny fanio-kevitra inao fa mbola tsy adinotsika aloha hoe rakotoatara kidy rakotoatara de izy any ao ariana alasany ho atara mbola lany indry mandeha ry côte d'ivoire sahirana fa arakaraka mampimemenina ny olona ny meniny communauté international $2 milliards zay io tindrery rajonary mampianina atao io anaraka ny parcours ny alasany hoatara satria ny sunité teto a de nataony ty sunité ty zay nalany azy a toanany communauté international tsy haintsika hoe inona ny dilina atao miditra ny sinoa miditra ny karana ny sinoa ao anaty gouvernement ny karana any amin'ny présidence sy ny senat de ohatra zany a frantsay mahazo an'ile zay parsa efa alamerci an'ny matanjaka daholo angeny zahatra goavany eto e ka ireo veo a de ino fa tsy anameloka an'izay kitikitika an'ity rakoto hoataraty ary rakoto hoatara mahafantatra tsara an'izay ka vo misy olona mitsangana na de comba juste aza ny itsangana an'le olona de tonga de lava lela be miteny hoe tady kitika any sezako reto re olona de tonga ry banky monina miteny hoe tsy azo ahongany io a attention raha farak'izay aingany zany zavatra azo avaiko amintsika zany de misubira n'le problème tsika menakavy mirava tompoko allô manaona tompoko
Mirapanao Ismaël, de mirapani pien. Marne, tena marne, ntinino tu. Mampalaelo, yen tima pulton, tixono na lutin. Raoul Lamias, 4 ans, et Fatone, 6 ans, des retraites. Des sauves, ou l'un des retraites. Fa firmo, j'ai dit non, avion et m'faran, m'fantan. Tena m'appala, m'appala il. Tena, mais la tine fa. En français, ou très, t'en as tap kutsun, mais t'es un li wafen li akis, vite in CEPE, vite ni PEPC, mande m'pak, te in mou, voilà, j'en auto, et tek, sar sar fi, fa fita yan, faro akis ro, anine. Mais la tine a fait na aït sans falter quoi. Il faut faire na fée. C'est une wasa wafundo sasu. Si on zara ne fait pas na, man mias, mamur nas. Fallait tutul famruna nas, tutul fatu ni tsin. Afin les acquisim car, ou men le fait pas na fée. Si tu es à la saïre, nous, en tant qu'enfants, nous disons que nous avons un petit mot pour tout le monde. Aïe, c'est ça. Zano lewe mapten mona miraba tumko manono manotuko iyo manono msusman zazan ni mandinja ni mandinja ni ya fatata ni di sumba famba uka tijia janya ita kutimio ni asa afakato ni mishifiana na vio kusumba famba uka ni mandana lanji afaka tsatsa zakuma endelana fa tipatane afaka we tenena we simba mboka taria fatari ni retoavo na nandana ndi tula lande afaka kaze mangara zedi ni ndi fumba fifiana ze amtsa amtsa sto demaza itatara de ulo we avita foka zani we simba mboka na tia fatra kiga na nandana ya ndi fa fatra ni chasi Il est vraiment mon maçon.
Sotra bezaka nao antondra ny fanikevitra. Zany zao le tenenina hoe tokony arahanareo le vaovao de rehefa hita de avoay hoe iza le olombofito ohatrany. Raha lany zao io code io nge de tsy possible tsony zany amle resaka accès à l'information e. Fa na zany aloha de manohy ny investigation zay am zavatra ohatran'io. Zahay koa mba anisan'ny sehatra anakiray a manohy mandalina ny tranga anakiray to amin'ny firenena. Fa ny tiako hotsipihana kely de le resaka hoe tokony fantatra hoe ny depute avy aiza nandany an'le lalàna ve sa tsika. Mialatsiny aloha amreto solombavam-bahoaka ao amin'ny lalàm-panorenana ny hoa misy hoe tsy mahazo fadibadika palitao ny depute. Misy le resaka mandat impératif ane efa tsisy manaja an'izany tsony ange ny solombavam-bahoaka e. Ary ny HEC mihitsy nitsodrano an'izany hoe tsy maninona raha miovaova palitao ny depute. Ny kamaroany depute lohalarana nanao desiansa filoham-pirenena ange no lasa pro filoham-pirenena amin'izao tsika miteny zao. Ahoana ny anazavana an'izany? Ny kamaroany depute indépendant nge fa maro manao kravaty mange. Ny depute voafidy avy any amin'ny VPMMM mampara iny efa misy an'izany hoe 2, 3, 4 tsy fantatro firy. Folohan'ny antenimiera-pirenena aza moa jerety mahazo ny antokony. Zany hoe tsy problèman'ireo zany zany hoe tsy mitovy hevitra amin'ny vahoaka soloany tena na ana fa ny c'est l'intérêt qui compte, c'est l'intérêt. Araba tompoko mampalahelo a manaona tompoko ao amin'ny orange tapaka ao amin'ny telma tompoko manaona tompoko ieny io mahita tiko mirabe mbola tsy mahita tory eto amin'izao hoe amin'ity raharaham-pireneny ity e. Asa raha vazany no araka ny tenin'le ramatonita faraparany zany tany de avyny taranaka sy ny moavyny taranaka kitsy zany cbe cbc mipariky mbola tsy hita otrany nanao fanamba mihitsy ministra ny fandrapahasim-pirenena hoe aleoko miala ministra to raha ohatra ka tsy hita io fanadinany io satria ny sosiôloka de sur izy amin'ny faiblesseny malagasy ray aman-dreny satria fahikorotana ana eo anatrehan'nyefy atrehan'ny zanaka fanadinana inona zany contexte social sy ekonomika
de samatsara moa la sasa ntreky fanaky e pakty bloky par la histoire kosa ny fanakina nanaky telo rao sena nena ihany no de matomika sa tafa ihany fa sentry no ray aman-dreny loa izy de ny fanakina fa miantso ndrayako ndray aman-dreny zany a mila mijery no avy ny taranaky da mijery mihitsy fa sary efa kijery ny tena ray aman-dreny lotika ray aman-dreny miteraka aminy raisakina zao amin'ny lalan'ny mivavaka sy miasa finoana raha nasa miasa raha na finoana na mirahina mafika fa iratsy ainy amirevitra no ary ny volany fototoratsy atomy fatika tamintsika ireo solombavadinika ireo vola ny fototrany ratsy vokatra ny fitianateny timba sasa de efa desianfa de efa hoe naresy zao solombavatika fa nonrotaka ty maletsiky a tampona ny lalana tany amin'ny assesi a tany le dipiti amzay ny lalana zay zany amaresy zao atsika raha vorotsahany maleky a de andro amzay atsika andeha amy maleky amzay ny lalana erina amzay teny namany ismaila amle kisarisarin'le rakotoatara ohatrany hoe vetin'le rakotoatara ao anatin'ny taxi borosytsika de efa mitototo mapetra taxi borosy efa mitonaka fiatroka be efa tatsony andesa hoany izy zany kaiky taxi borosy rakotoatara entraîné par un tank un char diable à l'aide de corde robuste tank matanjaka be mitarika aloha taxi borosy tangena tsy tsoka ao aloha ao mipandefa mitivaza nefa ty ala tsavaka hoe mivaja mihitsy efa misy etana rainy etsy ny any ivelany tsy afaka mihitsy de izy tiny zareo atao mihitsy itiny mihitsy ka de miserina ndraky hoe mila marahina tika ray aman-dreny mihitsy amin'izao fotoany zao mila manao sorona hoy any nataony ray mandeha tamin'ny karantsety manao sorona mihitsy ho andreto zanaky tsika reto fa tsy vita tsony sy de rezy venezuela any aminy misy an'le lithium tonga tany ny frantsay angataka ny lithium mba anovana ny angova nodinana ny ampandianana ny usine renol hoe tandeha fanasa tsony fa amy baterie lithium tsihinanaiky venezuela toko arangaranga ny azy ny ataona hoe fiandiana pirenina itsikaky tsy afaka anao an'izany tsika ray aman-dreny rehefa tsy anao a eo ray aman-dreny mpitondra zao fa raha votsitsika ray aman-dreny zao mihitsy fa zeneratseo antsika zao no miady hoan'ny taranaky tsika toro tara mankahia indrindra namana ismaila hitanao le taxi borosy mirimorimy be zany le izy miakatra fiakarana rr de otrika hoe mirilina be zany ale izy mirilina mihemotra zaho mba lasa saiko raha zaho a mbola veriko ihany a hoe iray ao anatin'ireo gouvernement reo na ao anatin'ireo antemera pirenena ao anatin'ny rafitra ao na présidansa na mpanolotsaina ohatra ny retondro tsy obarsona sy ry tsy lavina sy kara menatra na ohatra ry hoe mifefe fanasana tsotra ny fianakaviana any mba hipotrako kindraindray zany resaka moralité conscience morale sy ny zany koa nge fa manomboka maty resaka sociologue anao fa fa ely zany nakivy iza ny antenaina rehefa zany nataon'ny olotrany reny journaliste mahazo pouvoir ianao ndray ny fiteran'ny rambony ny sasany tsy hitanao hoe maty sa velona miarava tomboka. Allô, manao anao miarava tompoko. Ia, eny tompoko, fa tena ina tsika amizao fotoana zao fa dikotao anatiny ataotsika hoe fanodipanny ny zava-misy eto firenena manko re raha mahita de tena songadina zany de hoe
lay kolontainiko no efa very ny asiny vokatry ny ataontsika hoe fanabiazana sy misy repera dinindrindra miainana amin'izao satria vanimpotoana ny ataontsika hoe asangotompanina politika zao. Ny tena problema dia eo amin'ny resaka ara sy literatira zay azo anasongadinana ny asiny maolana malagasy. Raha tika mahita angamba farany ara sy ny literatira zay verina hoe fanabiazana keza be ho an'ny firenena, dia raha tika mahita zany zavatra zany eto amin'ny firenena fa tsy azo eteretina mihitsy hoe amoaka malagasy manana ny ataontsika hoe qualité anika potika ao anatin'ny quantité tika mianakazy. Any zany ny olana voalohany a raha te anarina nyity firenena ity hoe ahoana ny resaka ara sy ny literatira eto Madagasikara, satria ao anatin'izany tontolony ara sy literatira zany a no ahitana ny lanja ny maha olombelona n'la firenena. Zay zavatra iny efa dia zahany fanjakana tena andro amanalina ary izany letera zany a mihita fa tsy aho amintsika mianakazy anika mitady vondy aty sy arotsika, nefa any amin'izay lafi ny ataotsika hoe maha olona zay mihitsy a no potika amin'izao fotoana izao. Any zany ilaina vonjena hoe ilaina avoaizina manahaky ny ataontsika hoe masimediara ny tena marina, satria io no anisan'ny fitaovana angeza be aloha azahoana manova ny akapobeny vahoaka anavan' zany aso ny maha olombelona zany, indrindrindrindrina mikasika an'le toka code de communication. Io zany dia anisan'ny zavatra angeza be fotana mafaty a zay anakendana ny demokrasia sy ny liberté ny isambatan'olona. Ka izay no ataontsika hoe fototra angezabe tokony ho jerena akaiky hoe tekena intsony ny fanabiazana misy eto Madagasikara izay miteraka kitontolon'olona sy mandray ndraikitra tomboy adidy hipena sy ny maro isan-karazana izay verina hoe mameva an'izao firenena zao amitsorata. Misaotranao antondra ny fanehokevitra andeha mankany amin'ny famaraparanana ny antso an'ny telefona sika araba tompoko mbola tapaka ie sy antso faraparany tafiditreo a no ampetranony araba ary tompoko tapaka ndraiky io raha voaraisina tonga de miteny zany fa ndraindraiky koa misy olona tsy manana retour. Mirava tompoko. Allô, ahena kely le radio tompoko, ahena kely ny radio anao raha mety. So de azo ahena le radio anao fa mitabataba be. Allô, eyo za miaina amity rota izay aéroport ty de zavatra tiako apetraka zany ao anatin'le izy ny olona rehetrarehetrarehetra zay mandalo. Allô, ny olona rehetrarehetra zany za zany mahita ety amity tanàna lian'ity amity rota izay aéroport ty a de mahita hoe ny olona efa tsy miraharaha intsony mba tsy tena hoe ny ambany no mijery le izy sisa rehefa mandalo le filoa fa hoe ny lamosiny natodiny sisa ny vahoaka malagasy zany mandalo amin'tizy a de zao efa tsy rarahin'ny olona tsony le filoa mino an'le wiwiwiwiwiw isan'andro san'andro san'andro ary a makararony tsofon'ny olona ampolisiny zany a mbola mikrie amboteazy amin'iny lalany iny ka tsy haiko na hoe ahoana fomba fieritreritry le fitondram-panjakana eto hoe mbola mahay ve izy hoe tian'ny olona sa hiandry any 2018 aleon'ny olona kokoa ngamba mihena ao anatin'le hoe aleo teteza mita ao anatin'ny kely fotoana foy a de mijanona izy a fa mitovy am'le fiainana anatin'le teteza mita ihany ange zao fiainana iainatsika zao e fa tsy aloha ve miaina am'izay raha ohatra ka fomba fijeriko am'za manokana fa tena maka leo le izy a
tsy mahatesitra. Izay toko koa, zavatra tiako ambara dia misaotra betsaka. Misaotra betsaka anao nitondra ny fanehokevitra. Antso anankiray sisa no raisintsika dia akatona ny dinidinika. Ty zany ny tena atao hoe tetezamitatra e. Tringa ny kamaron'le mpitondra atao amin'ny quatrième république firy moa ministra redoublant triplant tamin'ny tetezamita fa mbola ao manomboka amin'ny filoham-pirenena. Tsisy vao mairany dégradé le izy mihoatra amin'ny taloha. Manao na tompoko ao? Allô? Ia. Ny tompoko. Betsaka anao, ianao zany namarana ny fidirana ny telefona eto amintsika eto a misy grand dossier scandale zay raha ny tokony ho izy raha tsy nametra-pialana le olona de nesorin'ny olona eo amboniny. Inona moa ny dossier tsy nanonana zany Claudine raha zay mamonjy aiza zany Nicole Randrena Rivson aiza ko dossier niteraka faty olona de tsy mamasina ane zao efa ray volana stapany ty aoriny sika mbola tsy te aiza ka misy dossier asitrika de afenina ipotra ndray zao le raraha any Singapour afaka andro azafady afaka andro vitsy hitadiavana fomba rehetra zao ny anakonana an'io ty indray zao misy zanatsokatra assistant parlementaire le rongony reny de miletika efa asitrika BDP an resaka mombany hoe détournement trafika inona raha tsy teny vady filoham-pirenena fotsiny nge BDP ny zatra nanononona anazy ny zanaky ny folo ny avany ary zany anisan'izao hoe kendao mpanao gazety fa manala baraka
any ny tondrana li izy ohatrany hoe manala baraka fa tsy any am'le hoe mba manao atoko nge mpanao gazety mba tsy hisiny kolikoly mba tsy hisiny detournement mba tsy hisiny zatra manahirana eto amin'ny firenena e. Zay le izy indépendant ozy ianao lasa kravaty manga ka eto moa lasa tradition ny hoe kravaty mena aloha de avy eo kravaty orange de kravaty de fa firy am'ireo olona amin'ny quatrième république zao reo no tsy efa nandalo zany kravaty rehetrehetra zany. Tsatsany rehefa nisy tany amin'ny andro ny dite ratsiraka nandalo tamin'ny zafy tonga ratsira honana alala misy député fiera mihitsy hoefa quadruplan ony izy eo amin'ny antemerampirenena fa mba ajereo hoe nanao hoana le faripifidianana navo fidy azy tao anatin'izay 20 taona zany ianao député foana mbola rotiky ny asandalo tsy mety miva de feo aniza zany netinao tao amin'ny antemerampirenena nandritry ny 4 législatures eto amintsika ihano a misy zavatra tsatra no miteny hoe ridicule na noela randriana antenaina no tetsy amin'ny fampitampeo ara teknika niavanareo Ismaila Zafinarivo mame fotoana amin'ny alakamisy ho avy zao ndray tombokilasy tomboky vavy a misaotra antsika rehetra nandray anjara tamin'ny fanehokevitra de rampitso zany lay sitinina etsy amin'ny lapany antenimira fitsarana avo mbomba lalampandroenany etsy ambota eo anelanelany mitataovovonana atramin'ny ray ora de verina fa hitondra an'izay mety anjara briky ny tsirairay ao anatiny zany manao mandrapiteny a tompoko lasy tompoko vavy ny marina fandaran'ny sampana fampalalam-baovao ny radio Antsiva zareo ny lasy atreonanio ary tarafy no avy ny marina ndraikitra sy mpanatontosa Ismaela Razafinarivo sy Anik Rairomanana